Ny fiomanana azo lazaina hoe efa milamina zavatra rehetra rehetra, ny trano efa vonona daholo, ny mpahandro sakafo koa efa vonona, dia mbola misy indro kely fa ny jiro amin'ny fizarana sakafo sy amin'ny toilette mbola tsy tena vonona tsara fa mbola miandry ny hametraka azy izahay amin'izao. 700 ny matory ato aminay. Misy diosezy maromaro izahay ny ato, Toamasina, Mahajanga, Antananarivo, Toliara, Fianarantsoa ary Antsirabe. Ny efa tonga izao mbola vao ny Toamasina izao ireo vao tonga ireo dia ny Ambodipoina avy eto amin'ny diosezin'Antsirabe. Hariva moa izany izao vao manomboka misakafo fa efa nanatitra teo ny mpanatitra sakafo ny momba ny hoe ireto ny karakaraintsika androany hariva. Efa efa milamina, efa mahandro ao ry zareo. Momba ny santé izay dia misy isaky ny centre d'accueil tsirairay avy efa misy mikarakara an'izay. Ny ara-panahy aloha dia indrindra amin'ny ambiance ny maha tanora. Mba hoe hanovako ny hoe fiainana maha tanora anahy zany mba hanovana hoe mba hoe hoe ara-bavaka zany e, ka ara-panahy.